Salamo faha-55. Ho an'ny mpiventy hira. Ampiarahina amin'ny valiha. Maskila nataon'i Davida. Mihainoa ny fivavako, Andriamanitro, ary aza miery amin'ny fitarainako. Henoy aho ka valio. Mirehoreho ny eritreritro, ka mitoloko aho, noho ny feon'ny fahavalo sy ny fampahorian'ny ratsy fanahy, fa mampianjera loza amiko ireny, ary amin'ny fahatezerana no ankahalany ahy. Mangorohoro ato anatiko ny foko, ary mamely ahy ny tahotra ny fahafatesana. Tahotra sy hovitra no mahazo ahy, ary manafotra ahy ny horohoro. Ka hoy izaho. Enga anie ka manan'elatra tahaka ny voromailala aho, dia handositra aho ka hahita izay hitoerako. Eny, handositra lavitra aho, ka hitoetra any an'efitra. Handeha faingana aho hamonjy fialofana. Mba tsy ho azon'ny tafidrivotra sy ny ranonoram-baratra. Aringano izy, ary akoroy ny fiteniny, Tompo, fa mahita loza sy ady ao an-tanàna aho. Hodidininy andro aman'alina eny ambonin'ny mandany io. Ary heloka sy fampahoriana no ao aminy. Ratsy no ao anatiny, ary ny fitaka sy ny fanangolena tsy mba miala amin'ny lalambeny. Fa tsy fahavalo no nanaratsy ahy, fa raha izany dia niaritra ihany aho. Tsy olona nankahala ahy no nanandra-tena namely ahy, fa raha izany dia niery azy aho. Fa ianao, lehilahy mitovy saranga amiko, namako sy sakaizako indrindra, dia isika izay nifankamamy resaka ka niara-nandeha tamin'ny maro ho ao an-tranon'Andriamanitra. Aoka hanapoka azy ny fahafatesana. Aoka hidina velona any amin'ny fiainan-tsy hita izy, fa ratsy no ao amin'ny fonenany, dia ao afovoany. Raha izao dia Andriamanitra no antsoiko, ary Andriamanitra no hamonjy ahy. Hariva sy maraina ary mitataovovona no hitarainako sy hitolokoako, dia hihaino ny feoko Izy, ka hanavotra ny fanahiko ho amin'ny fiadanana, ahafahako amin'ny adin'ireny amiko, fa maro no miady amiko. Hihaino Andriamanitra, izay mipetraka hatramin'ny taloha, ka hamaly ireo olona tsy miova toetra, sady tsy matahotra an'Andriamanitra. Efa naninjitra ny tanany hamely izay nihavana taminy izy, namadika ny fanekeny izy. Malambo noho ny rononomandry ny vavany kanjo ady no ao am-pony. Malemy noho ny diloilo ny teniny kanjo sabatra voatsoaka ireny. Apetraho amin'Andriamanitra ny entanao, ary Izy no hanohana anao. Tsy avelany hangozohozo mandrakizay ny marina. Fa Ianao, Andriamanitro ô, no hampidina ireo any an-davaka fanimbana. Ny mpandatsa-drà sy mpamitaka tsy hahatratra ny antsasaky ny androny, fa izao kosa dia hatoky Anao.